Ny marina. Asa soratr'i. Fandresena Minosoa. Mba nanahoana ary izay ny dian'i dadan'i Erika e? Mba nahitam-bokany ary ve sa? Hay tonga ianao, nanahoana ny tany? Nisy vokany ihany ve? Tsisy e! He e! Misy olona milaza fa manana porofo hono. Izany ve? Oay! Ary inona izany? Aveo ny vola! Raha tsy izany dia apoakako ny lohan'ity zaza ity a! Izany hono rainy a! Ho faty ange ilay zaza e! Aveo ny vola! Aingakaingana e! Iny ary e! Iny! Iny ilay vola dia avelao ny zanako. Afaka verifienareo io. Io, io fa variana miondrikondrika. Lasa velesina amin'ity hiditra ity lohany. Iny lehilahy! Erika! Erika! Dana mitsoaka nareo da! Haingana! Haingana Dana! Aha, tsy dia za zay ve Jeannette ka. Ndana, ndana fa arahanay nareo e. Oh, eny ary e. Ody nenitoa, mba voay, ody. Iza izany e? Za ihany nenitoa. Za ihany iza ary? Ho avy aho e. Oay, ary fa maninona aty amin'ny andro alina be izany nareo mianadahy? Mandroso aloha e. Dia tantarao amin'izay. Nenitoa, nisy namaky ny tranonay. Inona tsara? Nitsoaka. Dia izao tonga aty aminao izao mba vonjeo re izay nenitoa. Miangavy. Ah, tsy izaho indray ve no faty any? Mba eo moa nenitoa, eo moa e. Ao ary e! Ary eo tety aloha ampatoriana Eric e! Dia ty ny akanjo anaovy. Eny ary e! Andao. Ary ange izany tranonareo izany e! Mahereza akia. Andry akaiky eo, dia maty any izany dada sy neny. Tsy marina kosa izany e. Mahereza hoa. Mbola eto izany e. Mbola eto izaho hitaiza anareo mianadahy. Fa mangalà sisiny ery aloha e. Misaotra nenitoa noho izay rehetra vitanao anay hatramin'izay. Tsisy fisaorana akia. Mangalà sisiny hoa ndry. Sao dia tian'ny hafa eo ka. Dry, dia onjonjonay dahy samirery moa izany sisa ny fiainana. Nenahy zakako ihany fa neny Erika kely ilay zandriko. Ka mody mbola kely, ndrisy mantsy ry fiainana. Hijoro foana aho nefa na eo aza izany e, hijoro ho an'ny zandriko. Eh, 19 taona sahady izay ny lasa. Lehibe sahady ity Erika. Nefa ohatran'ny vao omaly izany niainako an'ireny zavatra mangidy indrindra tamin'ny fiainako ireny. Tsy nipetraka tany amin'ny nenitoa intsony moa izay fa nahilika eny e. Tsy nanatanteraka ny faniriany koa angamba. Tsy maintsy vitako io e, izay ny voadiko. Dia ny hatafitan'i Erika. Dia hitady asa aloha angamba ka. Nefa mba ho aiza moa e? Tsy diplaoma. Tsy maintsy mahita rangaha. Na dia ataoko hoe mpiasa trano aza. Sady tsy ratsy koa ange izany e. Fa toa variana be ne zoky izany e. Fa misy inona? Sa malahelo an'i dada sy neny indray ianao io? Tsy malahelo an'azy izany za lesy a! Fa mieritreritra hoe aiza indray izany ny hahita asa. Sady ialahy anie ange no niteny fa mila mandoa écolage amin'ity volana ity e. Raha tsy izay ialahy dia voaroaka. Fa maninona anefa izaho raha tsy mianatra intsony e? Sady amin'izay koa izaho mba afaka manampy an-dry. Aza miteniteny foana hoa! Sady ialahy ange mbola haka bac e! Ary idio ny trano fa dia manaova révision fa handeha za a! Zay ary ko. Eny ary e! Lasa aho. Tena vizaka za zany. Efa taiza taiza ny tany tsy tongako. Fa ee. Ary maninona moa zany za raha manontany ato amin'ity trano ity e? Tsy mety izay ka. Aleo tondomina. Ody ô! Ody e! Iza koa ary izany olona fainandrako-tavaka izany? Jereo moko, mandondona tsy mijanona. Fa tsy hiteny ary ve io sao anie ry mivandravandra be io e? Ary aleo vaina fa maka renin-tsofina fotsiny ka. Manahoana tompoko? Sao dia mba misy asa azo atao ato aminareo? Andraso aloha ary e. Robin ô! Robin a! Oh! Ary iza ary io serie manjakely io? Ah, manjanjy sipa re izany e. Mety amiko izao a. Dia ahoana akia manjakely? Inona ny azo atao an-dry izay? Izany tompoko fa mitady asa aho. Olona avy any Andrakitavaka be. Mampaneno sonnerie avy ary dia tsy hay. Maika aina ko hiasa. Mangina anao ry anjara. Lasa avy tao ny asanao. Azafady akia. Ny asa ve dia tsisy e. Misy mihitsy ato. Tonga dia miverena rahampitso maraina fito an. Dia aza manao tara an. Maika hitanao manko aho. Misaotra indrindra ramose a. Tsy misy isaoran-driaka izany a. Izay ary aloha fa lasa kely aho e. Rahampitso izany izaho miverina. Eny akia manjakely a. Eo, mandra-pihaona tompoko. Io, rahampitso izany a. Kanto izany raha zazavavy ka. Tena milehilavako azy mihitsy. Ary mba manahoana ary izay izy mianadahy e? Za koa tena diso nanao toetra ratsy taminy loatra ka. Allo aloha za hiantso an'i Robin ka. Allo? Maheno ve? Salama tsara Ka le vola ange Robin mbola tsy ampy e. Mbola ny antsasany latsaka no omenao anah. Sady za tena mbola mila vola be mihitsy izao a. O Robin a! Ianao daholo anie no tompon'andraikitra tamin'ireny e! Raha tsy ianao dia mety mbola velona izy mivady. Dia efa miteny anao aho izay ry Robin a! Toriko ianao raha vao tsy alohanao ny volako a! Allô? Allô? Chut! Toa notapahana! Maraina sahady ity ny andro. Ary aleo aloha hivavaka dia avy eo miomana ka. Maika ho any am-piasana. Andriamanitra ô, mbola misaotra anao aho tamin'ny niarovanao anay dahy tamin'iny alina iny. Dia raha hiatrika an'ity tontolo andro ity izahay dia apetraka feno am-pelatananao, arovy sy ambino izahay. Fantatrao ary tsisy miafina aminao ny fiainanay. Indrindra ny tsy fahatanterahanay dia mamelà ny helokay. Ary ianao hanampy anay amin'ity androany ity. Jereo ireo tanàna nilaozanay. Amen. Erika, fa manino ndry no mitomany? Tsy mitomany izany ilay za fa elah koa izany. Fa ditsoka fotsiny indray ary ve izao e? Sy elah koa izany, tsy mitomany izany za. Eny indray ary. Fandana miasa fa sao tsy voaray eo ndry e. Manahoana akia ndry? Salama. Azafady kia, inona daholo izany ilay asa tokony hataoko? Manary fako dia manasa lamba. Avy eo lazaiko an-dry daholo ny ambiny. Ary aiza akia Monsieur Robin? Asa! Anontanio amin'ny mpanontany. Ny vadiny izao no hitako ato. Fa misy inona ato e? Madama, soa fa hitako ihany ianao. Mba miangavy re aho, sao dia mba afaka mangataka avance za? Tsy voaloa manko ny écolage ny zandriko dia voaroaka tany am-pianarana izy. Eo moa madama, mba ataovy moa izay hifanarahana e! Tsisy hoa tsisy! Ny nahafatiny a! Ataovy ihany ry ty a! Andre gaga eo, vao voalohany esako andrano dia efa izao sahady ny zava-misy. Tena tsy tian'ireto olona ireto mihitsy aho. Hiady lava amin'ity vehivavy ity ato aho izany. Ary inona koa mampidorororo an-dry eo e? Lasa ataovy ny asa. Ah, eny akia, fa angaha moa tsika sy ndry tsy mizara ka? Mizarazara inona? Lasa ataovy ny asa. Mba aiza ary Monsieur Robin e? Aleo aloha jereko ato amin'ny efitranony ato. Oay! Fa tsy anjara sy Monsieur Robin ve reto miaraka ato reto? Loza marina. Mivoha azy koa moa ilay varavarana. Tena mitodika aty amiko daholo ny mason'i Madagasikara rehetra. Kiala tsy mahalala fomba ity. Inona ity? Mitonilo nareo e. Dia izao an. Raha manome toky ianao tsy hiteniteny amin'iza n'iza dia tsy ataoko n'inon'inona. Mazava? Ary ianao ry Anjara? Mandeha ianao. Fa za mbola hiresaka amin'i Erika. Fa ahoana ramose? Nitaky avance tany amin'i madama hono ianao? Ie, izay indrindra ka. Ary maninona raha taty amiko no naka? Ka efa nitady anao anie za ramose fa tsy nahita anao e. Zaho an, raha mifanaraka tsika sy ianao dia omeko izay tadiavinao ianao na ohatrinona na ohatrinona. Ka ahoana? Mety e? Fa inona anefa no ifanarahana e? Zao ary e, raha manaiky hiaraka amiko ianao dia omeko anao ny sasam-pananako. Ka ahoana? Mety aminao? Hiaraka aminao? Hmm. Sanatria afoko izany. Sady hmm? ianao anefa manambady e. Ie. Dia maninona izao izany? Jereo izao anjara miaraka amiko dia angaha izy maty? Ah, tsy vitako izany ramose, tena miala tsiny aminao aho. Inona izao no notenenin'i Andry tao? Tsisy ka. Nasainy nandamina ny efitranony fotsiny za dia izay. Izao aloha ataovy eo an-tsain-dry tsara fa efa anà Robin ary aza mieritreritra ny hakana azy aty am-pelatanako mihitsy fa efa anà izy e! Mazava? Zany akia tsy mieritreritra anao an'izany e! Fa mba saino anie akia ny zavatra atao a! Tsisy idiran-dry izany e! Eny e, izay ataon-dry ihany io fa tadidio fa tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra anie akia izao zavatra ataon-dry izao e! Ka na mifanaraka na tsy mifanaraka, fiainako izany dia za misahirana. Eny ary e, aleo aloha za andeha hanao raharaha. Raha sendra dia mafy aho dia izao no tsarovy akaiky. Oay, tsara feo anie izany malalako izany e! Oay, ramose koa manaitra be. Tena taitra be mihitsy ve? Aso. Ary amby ary aty e! Mba ery ianao ramose a! Za anie tsy mbola nanaiky anao e! Sady sanatriaviko koa izany hanaiky anao izany na oviana na oviana. Zany a! Mbola eo ny tsika ry malala a! Mbola hitady an'andry! Izao no teneniko anao an, boribory ny tany, na ho ela na ho haingana, tsy maintsy mbola hitady an'andry! Mazava izay? Ah, aleo tsy hamaly intsony ka. Aleo dia efa ataony azy izay ataony. Tena taraiky be za vao tafody androany. Raharaha koa moa tena be da be. Za sady amin'io tsy navelan'i madame Iony handeha. Ary mivoha be anie izany trano izany e. Eric! Toa mitsirara be. Fa manina ary ity e? Andriamanitra ô, ampio aho. Inona izany no ataoko? Tsy maintsy hiantsona any am-piasana aloha za sao dia mba misy vahaolana any. Allô? Madama, afaka miresaka ve tsika? Zao madama, sao dia mba afaka manampy anah ianao? Marary be ato an-trano zandrinay, tena tsy tiako madama izay atao eo moa madama mba ampio moa izay e. Tonga dia nitapaha marina ny telefona. Dia ahoana indray re izany no atao e? Aleo rangahy aloha Monsieur Robin no antsoina. Dia ahoana hono? Inona no niantsoanao anah maika be? Hitanao Monsieur Robin, hmm. marary ny zandriko vao nody avy any am-piasana aho dia nahita azy nitsirara be teo. Dia izay re ny ilako vonjy aminao. Eo moa ramose a, mba ampio moa e. Ay, mila anah ihany ô! Aza mandatsa moa ramose a. Ho faty anie ny zandriko e. Izay ange no efa noteneniko anao e. Tsy maintsy mbola hitady anao aho ianao. Mba vahaolana moa ramose a, mena, miangavy re a. Ka aiza moa izany zandrinareo izany ka? Nampatoriako atsy ambony famindriana atsy izy. Ndao hoe jerena. Ndao ary e. Io izy ramose a. Hay. Ndao entina amin'ny hopitaly ary izy e. Ndao ary e. Entina nanararaotako anao fa tsy maintsy manaiky anah ianao e. Aterina amin'ny hopitaly aloha ity zandrinao ity dia avy eo hita eo ny manaraka. Ary fa lasa aiza ary Robin teo? Vao avy nandray an'ilay appel izy dia lasa. Mandreraka konko ity ilay vady amin'ny olona ity ka. Ary lasa variana be mihitsy ange ndry ity ry Anjara tato ho ato e! Efa ela ihany nandinihako an-dry teto fa tena lasa saina be ndry. Sa mieritreritra ny fomba nananarena? Tsy madama ty koa rangahy mandreraka be a! Tsy fantany fa efa ho latsaky ny fanjakana tsy ho azy e! Jereo ary ko! Lasa ka! Lasa mihitsy koa e, manelingelina fotsiny. Andriamanitra ô, mba manahoana ary ny fahasalaman'i Erika ity? Enga anie Jesosy ka ho sitrana izy. Oay, iny fa taitra. Eric? Ay, zoky, ah, fa aiza tsika izany? Ay, marary be lohako. Ay, fa, fa, fa aiza tsika? Aza Fa maninona miteny aty tsika? betsaka aloha ialahy ka. Maka aloha aina fotsiny. Erika, avy vetivety ange ianao e. Ndraso vetivety aloha Ramose Robin fa mbola hanome rano kely an'ny anadahako aho. Ay, zao ary e. Miandry anao hatrany aho rahariva amin'ilay fifanarahana e. Fifanarahana? Tsy azoko. Zay e, zay fa lasa aho. Eny ary e. Ary mba manahoana ary izay izy ta? Ish! Adalana koa rangahy ny niala tato aminà. Za tsy nandroaka azy. Nefa anie dia adidiko ihany zareo ireny e! Ary aleo haka kitapo fa efa atoandro be ny andro ka. Efa manahoana ialahy izao Eric? Ah, mba efa mba azoazo kely aloha androany e. Ay, tsara izany. Efa nandrahoako ny sakafo lahy fa za aloha ndeha hiasa kely. Ok ary e. Fa hono hoa, fa aiza le ramose niaraka tamin-dry iny? Tsy za manko fa ohatran'ny ohatran'ny hoe ohatran'le rangahy niaraka tamin'ny nenitoa iny iny e. Tsy tadidin-dry ve? Hum. Aza miasa saina amin'izany. Ny tokony hampiasa saina an'lah izao ah, mampiasa saina antsika sy elah izao dia hoe aiza ny sakafontsika hariva. Aza dia mandefa fisainana amin'ny zavatra tsisy dikany ohatr'izany koa e. Izay hasalama aloha atao. Izay fa lasa ah. Eny ary e, mazotoa ndry. Hum, ho any tsara ny fanafody ah. Ary ohatran'ny marina ange ilay zavatra notenenin'i Eric anah tany an-trano iny e. Tena mitovy marina Monsieur Robin sy le... Han. Tsy asa saina amin'izany aho ka. Aleo atao ny raharaha. Na enjehina aza tsy vady. Adrikaka. Ay ramose. Manaitra koa ianao ka. Hono a! Fa taiza moa ianao? Zany ny sasany andry anao taty an-trano nefa anao tsy hita. Tena nampiandrasinao an'i Paoly sa Pauline mihitsy aho a? Sa tianao ho faty ny zandrinao? Vitako angaha izany e? Afaka tsy mividy ny fanafodin'ny zandrinao aho. Sa izay no tadiavinao? Mifona ramose a. Ao fa ho aty za rahariva. Aza mba tapahana moa fividianana ny fanafodin'ny zandriko e. Zay izany. Miandry anao izany aho eo amin'ny Jovena eo rahariva. Zay? Eny tompoko. Ary fa mba lasa aiza ary Robin teo? Sa aleo anontaniako an'i Anjara ka. I Anjara a! Ahoana madama? Sao dia mba hitan-dry Robin? Fa lasa aiza koa ary izany izy teo e? Za nefa mila miresaka aminy. Tsy hitako mihitsy izy madama a! Za aloha mbola maika fa handeha kely za. Ndana ary e! Erika, fa manino ndry ny tsy nody teo? Erika hoa, Erika, valio aho hoa! Sh, aza manelingelina aloha ialahy ka, fisaka za. Tch, fa moa k'inona koa no nanaikitra an'iny tany toa kizitina be. Ha! Ndeha hikarakara sakafo aloha za ka. Zoky ary iny mba vizaka. Ah, aloha mba hataoko tsara ny sakafo androany hariva. Tena mandreraka mihitsy le Robin Robin iny ka. Ekarako any iny rahampitso. Nefa aiza moa izany ny alehako e? Sii! Tsisy zavatra tedavina tsy ho hita izany rangahy eo a! Mitady an'azy ary tamin'ireny hitako. Izao indray ve vao tsy ho hita? Odo e! Tsy maintsy hitako iny. Tompo tiako fa Loza marina fa latsaka ilay taratasy. Aleo rangahy rafina daholo fa be dia tratran'ny madama eto aho. Oay, taratasim-pananana izany. Oay ô, fa tsy anaraneny ve ty? Olivia Jasmine tena anarany ity ka. Aleo hoe vakiana. Tena loza marina. Izay vao tadidiko. Allo. Allo. Efa aty ilay taratasim-pananana. Efa nataoko tsy hitan'izy dahy mantsy. Efa ho lany koa ny crédit-ako fa tapahako aloha ity. Izay fa rahampitso mihaona. Raha azoko tsara anie izany dia Monsieur Robin nivarotan'i Nenitoa an'ilay trano e. Tena tsy nampoiziko marina. Ary misy olona izany fa aleo aloha ampirimina haingana reto. Fa ity iray ity kosa aloha entiko atao porofo e. Oay, ramose? Ary fa maninona ato ny malalako? Efa malala mihitsy izy ity ô. Izao vao fantatro ny hadalanao hatrizay. Hatramin'izay tsy nino aho fa androany ny masoko anankiroa mihitsy no nahita. Henoy aloha i Ony a. Henoy aloha i aho. Ah, tsy te heno anao aho. Io ary fa époque ny troisième guerre. Aleo jerena fa ilay izany an. Andraso aloha aho ony a. Andraso aloha aho ony a. Mba io aho. Sh! Ianao ihany izao no nahatonga an'izao. Volako anao izao dia izao. Tonga dia lasa. Mandeha mody. Iza no tadiavin'ilay ramatoa ity? Monsieur Robin no tadiaviko e. Ao ve izy? Ay, fa inona tadiavanao anà? Ianao mihitsy no tadiaviko. Aiza ny volako? Ay, mbola sipanao koa io? Ay, torana ny vadiko marina. Iony a! Iony! Iony! Oay! Iony! Iony oa! Tsy ahoana re ty e? Fa misy inona ato? Oay, nenitoa! Erika marina! Fa manina aty ianao? Tsy fotoanan'izany aloha izao e! Ty torana ty aloha aloha velomina. Fa naninona io? Fa naninona marina izany izy ity e? Hum, aleo aloha kosehina izy ka. Nareo toa lozanareo mifanontany eo ihany. Iony a! Iony a! Fohaza moa e! Io fa velona, fa ny volako aloha no ilaiko a. Fa volanao ahoana e? Le volako nifanarahantsika e. Fa iza no nifanaraka aminao e? Sao dia mba efa lasa adala ary? Ok aloha nenitoa a! Fa maninona aty moa izany ity taratasy ity dia hazavao anah momba an'ity fa tsy azoko. Fa taratasy inona izany e? Ie, jereo ity. Oay fa taiza nazahoanao an'iny e? Maty aho. Tratra ihany ity ny nafenina marina. Tena le taratasim-pananan'i Jasmine iny marina. Shh, mahasosotra koa Monsieur Robin ka. Apetrapetraka any fotsiny eny, izao hitan'i Erika. Fa toa tsy mamaly ianao nenitoa a! Mangataka fanazavana aminao anie za e! Sûr aho fa misy fanazavana izao. Ah, aleo re teneniko aminareo ihany na dia saika tsy hiteny ary aho e. Taratasim-panananareo iny. Namidiko tamin'i Monsieur Robin fanananareo rehetra. Antray kosa ry nenitoa dia vitanao ve? Andravavinao anie io ry nenitoa e! Mifona re rankizy a! Zao le izy Erika. Hmm? Aty am-piandohana aloha dia mifona aminao aho. Eny e, mifona aminareo mianadahy. Nisa tamin'ny nanimbako no avinao koa. Diso aho e. Tsikombakombanay sy nenitoanareo no nahatonga an'izao rehetra izao. Ahoana tsara? Fananan'ny fananan'ny ray aman-dreninareo izao ilibana izao e. Fa kay ve izany fa nanan'olona ity zezizezitiavako ity e? Mifona ry zareo a! Tena mifona e! Tsy navelan'ny marina tsy hiseho ny zavatra rehetra. Ah. Fa zao, efa eny aminao iny moa taratasy rehetrarehetra dia raiso ny fanananareo e! Za koa ry reto mifona, anisan'ny antony nahasimba ny ankohonanareo koa ne za e! Za no naniraka olona nandoro ny tranonareo. Andray kosa ry nenitoa, dia tena tsy namelanao tokoa moa izany raha tsy niala hatramin'ny ain'ny ray aman-dreniko. Amin'io fanananay koa mbola namidinao tamin'io rangahy tsisy saina io sady mpanararaotra olona. Mifona re e! Mamela anareo re za. Za tsy mitana alahelo aminareo izany fa fa maninona aty izany ianao aloha ry nenitoa a! Saika hitaky ny ambim-bolako amin'ny nivarotako an'ity trano ity amin'i Monsieur Robin izaho e! Kanjo izao tafahoana aty izao tsika. Dia mbola mamerina ny fifonana re a! Nenitoa koa izany, efa hoe mamela anareo aho za. Fa nenitoa a! Ahoana akia? Efa herinandro lasa izay no nialan'ny Monsieur Robin tao amin'ny trano. Sao dia mba efa tokony hampirin'entana amin'izay izay mianadahy dia hifindra tsika moa izany e? Eny e, sady izaho koa te hahita an'i Erika kely. Efa ela aho izay manko tsy nahita azy. Ndao ary tsika andeha e! Ndao ary e! Oay! Erika! Ny zandriko marina! Ah, Erika! Hay tonga ndry! Efa masaka ao ny sakafon-dry. Ndry sisa ny andrasana e! Inona ary ity tsy mahalala fomba ity? Fantatr'ialahy ve io? Hum? Ohatraohatran'ny tsy haiko ah! Ohatrany sa tena izy e? Tsy haiko ka, tena tsy haiko. Nenitoa lesy io ah! Za ty lesy ah! Tonga ho anareo mianadahy ah! Omaly izay akanjo ilainareo fa mainka andeha hifindra trano tsika. Hifindra fa hifindra aiza e? Any amin'ilay trano vaovao re a! Tiako be izao ry reto raha mba tokantrano sambatra amin'izay no iainantsika manomboka androany a! Izao marina moa izany ity ny hafarako. Aiza ilay anjara kely taloha? Izao za ity lasa matory ety an-tsisin-dalana ety. Tena mafy ny iainako ka. Fona tao anatin'ny iray minitra ny fanantenako. Ohatr'izao zao za mbola mipetrapetraka makaika eny ery ambony seza ery. Misy tody marina izay rehetra atao ka. Robin koa moa tsy mipetraka ao amin'ilay trano nipetrahana intsony. Nampanantena ny poakaty fotsiny kay za zany tamin'ireny. Hay tsy tranony akory ilay trano. Fa tena loza koa aloha e. Maninona ary no tsy mba tranon'olon-kafa io trano io fa dia hoe tena hoe tranon'i Erika mihitsy ve? Hum, toetrany tsy mety amiko izany ka. Nefa moa za afaka hanao inona intsony e? Aleo koa rangahy mandeha teto ah. Retsy olona retsy koa mijerijery be ery. Mba moka iza loatra koa ary nanaikitra an'ireo tany? Mandreraka mihitsy. Eh! Izany fiainako e. Tena tsy maintsy miseho tokoa ny marina. Tao anatin'ny ora tsy nampoizina no. Nisehoan'ny marina rehetra. Aza hilikilika ny kamboty e. Izay no hafatra apetrako amintsika mpihaino. Dia aleo mitady amin'ny marina koa fa aza mitetika haka ny anjaran'ny hafa. Aleo mitady am-pahamarinana e. Zao, aty am-ponja no hiafaran'ny fiainako. Aty am-ponja aho no fatratra. Nanantena hiadam-pinaritra mandrakizay kanjo. Zao e, nitady tombony ka natombony. Nieritreritra tsy ho tratran'ny aloka aho kanjo tratran'ny aloka koa izy ity. Ny aloky ny marina moa izany e. Na dia kely ary ny marina, na sarotra tadiavina ary ny marina, mahery izy amin'ny fotoana izay isehoany. Ny Erika moa tsy nitory ahy fa ny Betsaka ireo vehivavy tsy ampy taona izay nisimbako. Ny fanjakana rahateo koa tsy nanaiky ny zavatra nataoko an-dry Erika. Dia izay ny antony nampifatratra ahy aty. Anatra ho an'ny hafa izao e! Fa izay lavitra an'Andriamanitra dia tsy maintsy mianjera anaty hantsana ny hafarany. Tahaka izao mahazo ahy izao. Satria ny marina. Ny marina tsy mba maty. Ny marina. Asa soratr'i. Fandresena Minosoa.